Falmiarabase, filoparitany, ekipaparitany, mpiandraikitra eto amin'ny faritany Analamanga afovoany. Misaotra anse mampiatrano ahy amin'ny teny ity teky mandroso ny anarako tompony andraikitra ny fifandraisana irasa-pirenena ho an'ny Fobetily eto Madagasikara sy ny Fraisan'ny Skotisma eto Madagasikara. Araka ny dinika ny fanaovana dia ifampizara amse amin'ny teny ity inona atao hoe Organisation Mondiale de Mouvement Scout. OMS hoy isika manana ny rafitra ijoroany. Ny OMS dia manana ny atao hoe conférence mondiale izay mivory isaky ny telotona. Ny conférence mondiale dia ivondronan'ireo firenena raika amin'ny 70 maneran-tany mpikambana. Io ny rafitra faratapiny manapaka ny vina sy ny politika ankapobeny iroson'ny fikambanantsika. Io zany dia mitovy lenta amin'ny fivoriam-be. Eo anilany eo dia misy ny comité mondial du scoutisme na ny comité lehibe mpanara-masony izay tapaka ny conférence mondiale. Ary ny mpampiatra na ny mpanara-maso ankapobeny dia ny bureau mondial du scoutisme eo ambany fandaminan'ny secrétaire général. Ahoana ny fomba fiasa? Ny fomba fiasa dia ny bureau mondial no reserantsika misy kokoa. Miasa eo amin'ny faritra 5 eto ambonin'ny tany na manerana zao tontolo zao ny bureau mondial du scoutisme. Any farany atsinanana dia misy ny Asie Pacifique, eo afovoany eo dia misy ny Europa, eo ambany eo misy ny Arabia ary Afrika. Ary ary amin'ny ilany avaratra indrindra dia misy ny Interamerika. Ireo zany ny firenena misy iasan'ny Organisation Mondiale de Mouvement Scout. Ho antsika malagasy dia aty Afrika misy atsika. Ahoana ny fomba fiasan'izany OMS aty Madagasikara izany? Itsika dia aty amin'ny faritra Afrika izay mizara ho faritra anankitelo. Ny Afrika Atsinanana, Afrika Andrefana, Afrika Atsimo ary ny faritra ny ranomasimbe Indiana. I Madagasikara zany dia aty amin'ny faritra ny ranomasimbe Indiana no misy atsika. Ahoana ny fomba fampiarana n'ilay politika ankapobeny OMS tapaka ny conférence mondiale? Misy an'ilay fomba fiteny atao hoe penser globalement, agir localement. Zany hoe manapaka ny paikady ankapobeny conférence mondiale fa anjara ny firenena tsiraray avy, ny faritra tsiraray avy no manapa-kevitra ny fomba ampiarana izany noho ny zavatra maro samihafa. Kolotsaina, lafiny ara-ekonomika, lafiny ara-toekarena, na dia ny fomba fampiarana fotsiny aza. Inona no zo aman'andraikitra tokony ho haitsika ao anatin'izany? Isa-taona isika malagasy dia afaka misitraka ny zavatra arosy homen'ny Organisation Mondiale de Mouvement Scout na ny Bureau Mondial de Scoutisme rehefa maloha ny latsakemba fandoha isa-taona. Tsy maninona lazaina amin'se izay mitetina $315,15 isa-taona. Zany hoe eo amin'ny ray tapitrisa mahery eo izay cotisation tokony alohantsika izay. Rehefa maloha ny latsakemba koa isika dia afaka voalohany indrindra afaka mandray fanapa-kevitra ho an'ny OMS. Ohatra, noho ty valinaretina coronavirus ty dia nametraka fantaniana ny OMS hoe ho tazomina amin'ny volana Aogositra ihany ve fa ny fanatanterahana ny conférence mondiale izay tokony atao any Egypte sa ahemotra sa tsy manan-kevitra ianareo. Ampabe maso ary fa ny Fraisan'ny Skotisma Madagasikara dia nanapa-kevitra fa hifidiny hoe ahemotra mba hahafahantsika ihany koa miomana hiatrika izany. Ankoatran'izay dia afaka vidiana sy mandray anjara amin'ireo rafitra voatanisa ireo tsika. Aty amin'ny faritra Afrika zao tsika na région Afrique dia misy ny conférence régionale, dia misy ny comité africain, misy ny comité jeune ary misy ny comité zonal. Ho antsika eto Madagasikara zao dia tsika ny filompanampy ny comité africain du scoutisme amin'ny alalan'ny Sandara Somaelina na Fesmali. Ho an'ny comité jeune dia mbola isika malagasy amin'ny alalan'ny safidin'Andriamintansoa na trozona amin'ny lefitra
no filompanampy ny comité jeune. Aty amin'ny faritry ny Ranomasimbe Indiana dia ny filoha Michel Ravelzona na Kali miaritra, filohan'ny Fobetilia izay mitarika amin'ny Frères Scoutisme Madagasikara no filohan'ny comité zonal. Hitantsika amin'izany fa afaka misitraka zavatra maro samihafa isika. Tato ato dia entsika ihany koa matetika amin'ny fitenena hoe ASN, OSN. Rehefa inona moa no miresaka hoe ASN sy OSN isika. Ho antsika mpiandraikitra sy filoha dia marihana aloha fa tamin'ny conférence mondiale tany New Delhi tamin'ny taona 1979 no nanekena sy nandraisana fa ho mpikambana feno anatin'ny OMS i Madagasikara. Zany hoe itsika tily eto Madagasikara, ny antily Madagasikara ary ny kiady Madagasikara zany dia amin'ny alalan'ny Frères Scoutisme tsika no mpikambana ao. Misy kajy maro samihafa itsika OSN sy ASN. OSN andresana rehefa fédération zany hoe fikambanana association maro samihafa ao anatin'ny firenena iray. Fa association kosa isika rehefa iray fotsiny ao amin'ny firenena anankiray. Ohatra, Asie Afrika dia Mauritius Scout Association, Asie Kenya dia misy ny Kenya Scout Association satria iray ihany zareo. Fa ho antsika malagasy dia fédération na organisation tsika satria maro no mitambatra ao. Zany hoe rehefa miresaka zany tsika ao anivon'ny OMS dia Frères Scoutisme no miteny fa tsy ny tily, ny any antily na ny kiady. Tsy manakana nefa izany ny fiaraha-miasa eo amin'ivon'ny association tsirairay avy amina firenena hafa. Ohatra, ny antily Madagasikara dia manana fifandraisana amin'ny Scout et Guide de France. Ny kiady dia manana fifandraisana amin'ny éclaireurs de France. Ho antsika tily eto Madagasikara dia afaka mifandray amintsika ireo firenena maro samihafa mpikambana anatin'ny OMS rehefa mahafantatra izy ireo hoe ara-dalantsika eo anivon'ny fikambanana. Izay no tsara fantatra fa ny tsy azo adonona dia zao. Afaka mandray anjara amin'ireo hetsika raisam-pirenena ohatra amin'ny taona 2020 ny Jamboree mondial izay atao any Corée. Afaka mandray anjara sika tahaka ny Jamboree tany États-Unis farany teo. Amin'ny taona 2020 dia misy an'le MOOT, zany hoe rodorodo amin'ny sampanamena. Mbola misokatra ny fisoratana anarana. Afaka mandray anjara se raha manam-pikasana amin'izany dia aza misalasala, mifanoratra, mifanontany amin'ny alalan'ny rafitra misy eo anivon'ny faritany tily. Ary tsy azo adinoina ho fampiarana le plan triennal na le vina zato tapitrisy dia misy an'ilay fandaran'asa Messenger of Peace. Ity fandaran'asa Messenger of Peace ity dia manohana ara-pitaovana ireo asa firotsahana rehetra ataontsika faritany tily, ataon'ny antily, ataon'ny kiady ary ataontsika tily eto Madagasikara. Dia miainga amin'ilay hetsika foana io, miaraka amin'ilay vina ODD, miaraka amin'ireo sahan'asa 720 dia izay no misafidy ahoana fomba fiara-piarana andreo satria ireo no sehatra ivelaran'ny OMS ankehitriny ahatrarana an'ilay vina créer un monde meilleur. Dia zay no afaka anambarana sy nozaraina amin'ity an'ity inoko fa afaka nanampy an'izay rehetra izay dia mirarosoa aza misalasala manontany. Mandra-piona finaritra.